Miarahaba antsika rehetra rehetra. Hanao an'ity vidéo kely ity aho androany satria tena nisy zavatra ni-choquer anah henoko an tato ato satria mivoaka tsy ankijanona ny volamena ao Madagasikara ary tsika rehetra rehetra veriverezin'ny zareo amin'ny resaka tsisy dikany à gauche à droite hoe leader leader africain de l'année hono i Andry Rajoelina, leader de quoi? Leader africain nefa ny ny volamenanao mivoaka tsy ankijanona eo amin'ny eo amin'ny aéroport ataon'olona any anaty lava-body. Miala tsiny aho fa teneniko mihitsy ilay izy, atao ohatran'ny suppositoire zany le le volamena anaovan'ny zareo anazy an, de un kilo isan'olona no mivoaka. De izany zavatra izany normalement tokony ho hita, izany zavatra izany normalement tokony ho heno raha ohatra ka mandalo eo amin'ny scanner eo Ivato fa maninona no tsisy mahita? Fa maninona no tsisy mahita? Satria miesona daholo ny garde. Raha ohatra izany an, tena manao ny asany ity filoham-pirenena milaza ho leader, leader africain ity, dia tokony ahalala ny renseignement rehetra rehetra ohatran'izao renseignement azonay izao hoe volamena mivoaka ao Ivato isan'andro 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 olona 30 ka hatramin'ny 40 anatina groupe de touristes Sri Lankais, Malaisie, Indien, zareo avy any amin'ny toerana avy amin'iny Moyen Orient, ah non tsy Moyen Orient, avy amin'iny Oriental iny, mandeha aty à Madagasikara maka séjour un mois izy nefa mijanona trois quatre jours une semaine fotsiny an, dia avy eo izy lasa, tsisy tourisme ataon'zareo izany fa sesefana fotsiny ny tsinainy an, dia mivoaka izy mamoaka an'ilay izy, any à Brésil sy any à Any Venezuela sy any Mexique zany ny fomba famoahan'zareo rongony. Ohatran'izany atao zany dia izay fomba famoahana rongony, rongony cocaïne moa zany, izay indray zany ny ampiasaina ao Madagasikara amin'izao. Ny antony anaovako an'izao vidéo izao tsy hoe tsy hoe za kony andeha hisava an'le olona fa za zany te hiteny aminareo fotsiny hoe ireo olona nomena prime teo Ivato ireo, Nomena prime zany izy satria matory mitsangana. Nomena prime ve izany satria hoe miray tsikombakomba amin'ireo olona ampandalovina ireo? Satria izany olona be dia be miditra eo izany tokony ho hita. Izany olona be dia be miditra eo izany tokony ho fantatra ary tokony hisy zavatra hampieritreritra ihany ilay izy hoe olona miala avy any Sri Lanka izy ohatra. dia mandeha ao a Madagasikara, dia avy ao Madagasikara izy an, tsy mandray vol mandeha any Sri Lanka miverina fa mandeha vol direction Dubaï. Dia inona le alehany avy ao a Madagasikara mandeha any Dubaï fa tsy avy any Sri Lanka izy an, na avy any Malaisie izy an, na avy any Indonésie izy an, na avy any Inde izy dia tonga dia direct mandeha Dubaï. Fa manina mbola mila mandalo aty Madagasikara aloha satria maka an'ilay volamena. Dia mivoaka ohatran'izay ilay volamenantsika ao an, nefa ilay filohantsika milaza fa leader, leader de quoi? Leader de inona? Zao zao dia nasaina nanao photo photo de profil hoe ataovy eo ilay izaho mitondra ilay izaho mitondra an'ilay trophée iny. Izay hitan'izao tontolo izao hoe izaho no dondrona indrindra eto an-tany. Zany ny zavatra ataony Andry Rajoelina. Ary iza ozy izy nareo zay sa no tena miteny a, firaisana tsikombakomba io, tsy misy an'izany hoe tsy mahita zany eo fa efa misy baiko ao hoe avelao le olona hivoaka. Satria nahoana? Ny fandehany ao Ivato ao dia ohatr'izao, misy pafy, ny pafy an, ny polisy, police de l'air et des frontières, mi-surveiller ny frontière, reo no mandray ny olona voalohany indrindra hoe misy visa ve ianao, ara-dalàna ve ny passeport-nao sy ny retraretra rehefa hivoaka ianao sy rehefa hiditra. Misy ny douane ary misy ny amarante, ny douane mijery hoe inona ny zavatra déclaré-nao, ara-dalàna ve ny devise hoentinao sa tsia. Ny ny amarante moa izany izao efa niova ny anarany an, non amarante ny anarany amin'izao an, miandraikitra ny ny sécurité aéroportuaire, privé ny tompon'io, iza ny tompon'io? Ravatomanga, Ravatomanga ny tompon'io amarante io an, ary io amarante io an no mpiasan'ny amarante no mijery an'le. tapis misy entana iny, le scanner zany a, mandalo eo ny entana, de misy an'le portique iny a, de mandalo eo ny olona. Za miteny aminareo fa zay rehefa mandalo amin'le portique, na de io bracelet keliko io ary tsy ampy firy grama io, de maneno, satria le izy tsy afaka asoriko, de tsy maninona ataon'zareo eo amin'le détecteur de métaux iny a, de hitany hoe io le izy maneno. Na ohatra ianao manao kiraro a, manao kiraro ianao ka misy vy, ohatra hoe botte na le kiraro misy vy ireny ny anaovanao, de maneno, de tsy maintsy asorina le kiraro, de alefa tsy amin'ny scanner atsy. Fa le olona zany a mandeha eo a, de mety efa fantatry retsy ve, tsy mba mampieritreritra an'le ao amin'ny police de l'air et des frontières ve hoe maninona reto olona reto a, groupe de touristes mody miaraka izy, mety tsy miaraka izy a, miditra avy ao avy any amin'ny taniny izy makaty a Madagasikara, de maka visa ray volana izy a, nefa izy 2 andro, 3 andro, 4 andro mijanona eo a, de avy eo izy de mandeha hoe any Dubaï, de ohatr'izay foana le circuit, de miverina indroa intelo eo zareo a ao anatin'ny ray volana. De avy eo volamena antsika mivoaka, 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 rehefa tonga eo a Dubaï, déclaré volamena avy any Madagasikara, déclaré volamena avy any Madagasikara, déclaré volamena avy any Madagasikara. Henoko hatramin'ny hoe ahoana ny fomba famoahana an'ireo volamena ireo, alefan'ny zareo ohatran'ny suppositoire any amin'ny lavaka fivoahana. De rehefa avy eo a, rehefa tonga any zareo a, de milingilingy izy, misaotsaoty, de mivoaka le izy, tsy haiko izay fomba anaovana azy, na mihina laxatif izy, de mivoaka le izy a, de déclaré ny soma tsara eo amin'ny douane ao a Dubaï. Fa aty amintsika le izy mivoaka tsokosoko, de 30 kilo, 40 kilo isan'andro ohatr'izany ihany. Fa maninona zany no tsy déclarena le izy? Satria aleon'ny zareo mandoa vola any amin'le mpitondra, any amin'ny mpitondra antsika zareo mandoa vola, any amin'le mpitondra antsika ry zareo a no mandoa écolage a, de tsika malagasy a vavaka fitera eo, tsisy taxe miditra le volamena, mivoaka tsokosoko ny volamena, ireo olona ireo a tsisy voasakana, de modomena prime ry mpiasan'ny aéroport vendrana miesona na miray tsikombakomba tsy mahita an'izany zavatra izany. Ka zao zany de efa hitanareo hoe iza le mamoaka an'le izy, de efa arao maso hoe iza ny groupe, groupe na Sri Lankais, groupe na Indonésien, groupe na olona avy any Inde, avy any Malaisie, tonga eo isan-karazany, mody hoe hanao touriste, de rehefa mivoaka izy de jereo tsara fa Dubaï ny direction-ny a, fa tsy mandeha mody any aminy. Pourquoi? Etsy andanin'izay a, eny any Morondava ihany koa de nisy volamena tratra 80 kilao, 80 kilos. Tsy henontsika nivoaka gazety mihitsy izany satria nahoana? Misy olona nanao intervention mba tsy hampivoaka an'le resaka satria olona akaiky an'i Andry Rajoelina no namoaka an'le volamena. Ary olona miara-miasa amin'ny Andry Rajoelina dia tsy iza fa le Sri Lankais any Dubaï ihany koa izy atao hoe iza moa ty? Tesasy, iza le anarana indray fa le anarana tena anarana tsy hay tononina. Amrosiden, zany ny anaran'le olona tratra namoaka volamena tany Morondava, 80 kilos, de Augustin Andriamananoro no mandeha manao intervention tsy hampivoaka an'le resaka sy hamoahana an'le volamena tao. Nefa ny volamena tsy ny déclarena, tsy ny atao amin'izao ny volamena. Ny mamoaka volamena ange reto tsy hoe interdit e, fa le mamoaka an'le izy antsokosoko no tsy azo atao. Fa maninona raha déclarena le volamena de déclarena hoe zao kilo, de mandoa an'le hetra tokony aloha ianao. Fa maninona no avoaka antsokosoko le izy, zay no tsy azoko mihitsy. De ry zareo, voilà, de ry zareo miray tsikombakomba amin'ny mpitondra de alefa. Aleon'ny zareo mandoa vola any amin'ny mpitondra toy izay handoa vola amin'ny kitabolam-panjakana. Io zao misy miteny hoe fa ohatr'izany koa ny famoahana safira sy rubis. Satria tsy te handoa an'le hetra. Mamoaka safira sy rubis zany anie tsy interdit e, fa mila avoakanao ara-dalàna le izy. Rehefa mivoaka ara-dalàna le izy an, dia miditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana ara-dalàna ahafahana manodina ny firenena ara-dalàna. Fa alefa any mpitondra le izy, alefa tsokosoko, alefa kolikoly à gauche droite le izy, dia zao miesona daholo ny rehetrarehetra, voaka aman-taonina, 40 tonnes isam-bolana no mivoaka vao Madagasikara, nefa tsika mieritreritra hoe Madagasikara mahantra, Madagasikara tsisy nininona, Madagasikara zao de zao de zao de zao. Ka de miandry tsika zany hoe iza no tratra ny zareo ao, fa raha tsy mahatratra izy a, de miray tsikombakomba arak'izay teneniko izay hoe Ravatomanga ny tompon'ny Amarante izay misava ny olona ao, ka raha ohatra ka tsy maza tsy tsy mahatratra ry zareo a, dikan'izay izy a miray tsikombakomba zay fotsiny. De anjaranareo mieritreritra koa rehefa mahita olona be dia be avy any Sri Lanka, avy any Indonésie, avy any Malaisie mandeha eo a, de gaga ianao hoe direction Dubaï hono ny direction fa tsy mandeha mody any aminazy na andeha direct avy any aminazy izy a andalo ao Madagasikara. Tsy normal ange zany. De avy eo le Andry Rajoelina hoe zako ny champion. Champion de quoi? Champion de corruption.